Vovo Maraina, eto radio antsifa, isakana mifitora soefany, ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Si ton va venir tourner ni fan pala lambavo et ton ni radio anziva yun jumena novetchani rewaluateni anzakani Madagascar ni fan jumbana ni medal volamena ni fibatan na fonzambi medal volamena romtet pour nous azo ton atenzai ate loandro izai samni anjumba kani medal volamena yan kuni ankoa ekipa pirenena Malagasy sukadzi lasvavi tamni taranza basketi la lovnulna telu amize vavoni la lonusi zayatani andre anzarani la lonusi ni atleta Malagasy. Amin'ny taranja karate do na dia nisy azy ny fitsipahana nataon'ny filohan'ny komite olimpika amin'ny Malagasy Andriamatosy teny randriana solonaiky tany amin'ny komite iraisam-pirenena ho an'ny lalao na ny kidra mba tsy hampandray anjara ny amin'ny Madagasikara fa miantso nisian'ny firaisankina rehetra ny filoham-pirenena Andrajoelina mba hazoana fandresena tahaka ny fahombiazana n'izao lalao nosy izao amin'ny vaovaon'ny politika hatrany rotsaka ho fidiana Benitanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Clémence Rarinirina nangataka tamin'ny alalan'ny antokotiko Madagasikara ny tenany 5 tsy mbola nivaly izany hatramin'izao. Talata fa 25 ny volana aogositra taona 23 sy 2 arivo miaraba tompoklasy tongovavy no manasanao ampanajana naraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio anjiva ny ti maraina ety keninany no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ara-teknika fa aliajanana kosa no eto amin'ny fanolorana anomboantsika ny fotoana amin'ny ti maraina ety ary tompoklasy tongovavy ny vavao ny fanatanjahantena ao anatin'izao lalao ny nosy izao mbola mitana ny laharana voalohany amin'ny fahazoana ny medaly volamena betsaka indrindra i Madagasikara amin'ny ty lalon'ny nosy andihany fa raika ambin'ny folo ho tanterahana eto Madagasikara ity singantsika manokana ao anatin'izany aloha ny taranja fibatanana fonjambi mitana larina voalohany indray i Madagasikara tamin'ny fibatanany fonjambi amin'izao lalan'ny nosy izao nanomboka ny 25 ny volana aogositra lasa teo medaly volamena 2 sy volafotsy 5 ary medaly alimy 10 ny vokatra azon'ny Malagasy tao anatin'izay 3 nanatanterahana ny fifaninanana fibatanana fonjambi teny amin'ny lapany fanatanjahantena mamasina efitrano kely izay isan'ireo nisongadina omaly raha fanomezatsoravo kado sy raha nefisaoma amin'ny aina ezra solotena Malagasy teo amin'ny sokajy raiky amin'ny 80 kilao sy randriana valina fanantenana Claudio teo amin'ny sokajy 50 kilao tonga nanotrika sy tonga nanotrina sy nanolotra ny medaly ho an'ireo amendrika nandritra izany moly amin'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifanina Andriamatoa Edgar Razafindrava izay mipetraka ho minitra mpiany ity taranja ity ankoatra ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro Andriamatoa Ramonjavelo Valerie teo amin'ny sokajy raiky amin'ny 80 kilao lehilahy lasandranavy soma amin'ny aina ezra ny fifaninanana teo amin'ny arache izay nahazony ny batana ny fonjambi milanja 13 kilao norombandra fanomezatsoravo kado kosa ny medaly volamena teo amin'ny epaule GT nabata hatrany amin'ny 15 kilao ny tenany ary ny tambatra olimpika nahazaka hatrany amin'ny 1.8 kilao nahazoany Madagasikara medaly volamena iray koa ny sokajy latsaky ny 25 kilao tamin'ny alalan'ny randri anjatovo Tina Michel teo amin'ny arache 10 kilao ankoatr'izay lasa andrandriana valina fanantenana Claudio ihany koa ny medaly volamena roa teo amin'ny sokajy 5.0 kilao tamin'ny epaule GT sy 10 kilao ny tambatra olimpika manatratra hatrany amin'ny 8.7 kilao nanolotra ny medaly volamena
Ruan Madagascar an komo I mamtsu welahery ny aina teo amin'ny sokajy 200 kilao ny Paul GT natratratra ny amin'ny 5200 kilao ary ny tambatra olimpika 800 kilao ny nazony izay larana voalohany izay raha ny vokatra lohatra dia efa voadingana tanteraka ny zavapitan'izy ireo tamin'ny fandrombahana ny medaly volamena tamin'ny lalaonosy andian'ny fahafolo tany Morista amin'ny taona 5200 lasa teo raha 420 ny volamena azon'ny delegasiona Malagasy izany dia efa niampy eny izany hatramin'ny omaly arivo io ezaka manokana teo amin'ireo atleta sy toana nomen'ny federasiona malagasy ny fibatana fonjamby niambanireo tosiky ny fanjakana nazona ireo avokatra ireo ho hiatrany ny fanazavana nentin'ny filohan'ny federasiona malagasy ny fibatana fonjamby andriamatoa raha manana arivo arnel raha tsika toy izao Amin'ny ankapobeany izany ny vokatra amintsika malagasy androany dia 29 médailles d'or dia misy argent maromaro dia bronze maromaro ary ny tanjona moa izany dia vatratra satria nyoatra n'le 420 tany Maorisy ny médaille d'or azontsika ary mbola misy lehilahy manao rehefa avy eo dia ratahin'andriamanitra sika dia mbola hitombo ireo médaille ireo ny voalohany indrindra angamba dia misaotra ny filoham-pirenena Andriny Rajoelina tamin'ny fanomezana ny materiel sy nanomezany toana nandritry ny regroupement final ny alterofilia ary tanjona dia ny verona fatela ambin'ny folon'ny filoham-pirenena dia ny hananatra avo an'i Madagasikara rehefa nomeny ny materiel moa izahay dia tao Mahamasina dia nanome toko fa anao izay ezaka faran'izay tratra mpitombona ny medaille ho azontsika tamin'ny tany Maorisy dia efa nihoatra ny tanjona izao faharoa manaraka izay Ifarana amin'ity anio ity moa ny fifaninanana ho an'ny fibatana fonjamby hoetrany ny fanazavana raha tsika toy izao manana ny lalao olimpika izay atao any a Paris amin'ny 2024 ko dia izay le hoe ny firasakina ny hoery ary samy fanetanana daholy ary ny fibatana fonjamby moa ny federasiona dia mikarakara ireo atleta foana ary misy ny karazana formation permanente izany matona azovokatra itsika tsy hoe sanatri ray andro na roa andro fa amataona na nomanandreo atleta ny morala anetin'ny atleta antsika aloha dia ambony dia ambony satria nanome tokony filoham-pirenena fa hanome vola mihoatra ny tany Maorisy amin'ny médaille d'or ary ny ministra kotsa koa ny honorable Valérie dia ministre ny transport moa izy dia hanome ny ezaka rehetra ho an'ireo atleta mahazo médaille d'or miaraka amin'ny prime koa ho an'ireo mavita ny record ny Océan Indien sy ny record d'Afrique Raha tsinjarantsika izay vokatra ny medaly volamena azo ny Madagasikara izay dia toy izao ho an'ny sokajy vehivavy 5,000 kilao dia azo ny Randafiarson Arozina ny medaly volamena misa telo ho an'ny sokajy 5,000 kilao Andria Mitantso Lalaina Sabrina nahazo ny medaly volamena telo ihany koa ho an'ny sokajy 5,000 kilao Paoly Arso Sarikaniana Aurelia nahazo ny medaly volamena misa telo ho an'ny sokajy 5,000 kilao Rakoto Arso Angelina Nera nahazo ny medaly volamena telo ihany koa ary ny farany amin'izay sokajy vehivavy izay ny ho an'ny sokajy 5,000 kilao dia azo ny ravoloana ny aina Eliza Valenia ny medaly volamena iray ho an'ny sokajy lehilahy kosa indray dia ho an'ny sokajy 5,000 kilao raha miara-manana Jean Ricardo nahazo ny medaly volamena misa telo ho an'ny sokajy 5,000 kilao Andria Tsitoana Erika izay anisongadany indrindra tamin'ity fibatana fonjamby ity nahazo ny medaly volamena telo ihany koa ho an'ny sokajy 7,000 kilao Andria Mahefa Jules Antonio nahazo ny medaly volamena telo eo ihany koa Andria Tsitoaina Tojiny Irina izay nisongadana ihany koa tamin'ity fifaninanana ity ho an'ny sokajy 7,000 kilao nahazo ny medaly volamena telo ihany koa izy ny ho an'ny sokajy 8,000 kilao Ranay Voarson Mamiana Ezra nahazo ny medaly volamena iray ary raha fanomezantsoa Ravo Claude ihany koa izay sokajy 8,000 kilao izay nahazo ny medaly volamena telo ho an'ny sokajy 5,000 kilao Randriana Valina Fanantenana a Claudio nahazo medaly volamena roa ary farany ho an'ny sokajy 200 kilao Mamitso Aoelahery ny aina nahazo ny medaly volamena roa ihany koa ny tenany samy nanome ny fahaiza-manao avokoa ny atleta malagasy ho an'ny fibatana fonjambiana dia efa manana ny traikefa amin'ny iraisam-pirenena aza ny mpifanandrina aminy ho ny atleta malagasy sokajy vehivavy Axel arantsika toy izao ny resaka nataony taoriany nahazony ny medaly alimo sy ny medaly volafotsy tamin'izay fifaninanana omaly ariva izay
C'est une catégorie, moins 81. Wow. C'est Falpé, argent, de bronze, contre champion d'Afrique. C'est un podium, il va falloir une année à te faire. Ah, tu es un bon, tu es un bon, Fernando, je suis cylindrée dans 4 ans, c'est Itaïo. Entre un 7, c'est un bon, ici, il va un coach me décider à Naz. Ah, ton gars, tu es un allez, va. Allez, faites-moi faire un phare, un challenger, et nous disons que c'est à toi, foutre, à toi, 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 à ni la loi de Madagascar, ni la loi de karaté, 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 ni la loi Maldives, Rérian, Noutsmissia, délégation de karaté, Zania, Tungafa, ni Dimi, à côté de Madagascar, Zanui, ni Illa, Noussienne, Diamandayanzara, Fenovko, n'arbitre, n'an côté technique, Zania, n'an athlète en compétition. Ça va te faire. Fadartika Yankyo, fan fédération mondiale, dia nande fan représentant, membre en commission technique mondiale, qui tente à ni la loi de Madagascar, ça met en salle à ni Fatou Gavan Zan, et qu'une fédération mondiale Zan, difficile là, sur des îles où un karaté est au Madagascar. Ni à Maranakwaj dénoué, au gymnase Mamasin, quand on tafou Mamasin, ni Ftona, ni 31 1er et 2, ça met 31 août, 1er et 2, septembre, le karaté, Maraine de Paris Vanyan. Mais final, la fois, il y a un an. Final. Donc, il y a un petit karaté. Il vit ça de bien, ça dit. Quelqu'un y a un petit karaté malakasia. Il y a un petit karaté malakasia. Il y a un petit karaté malakasia. Il y a un à côté organisationnel. Arrivé, nous, les athlètes de Madagascar, nous avons fait un panaté de cigarettes, nous avons fait un dorum foquet de Madagascar, nous avons fait un tour de cigarettes, nous avons fait un tour de cigarettes, nous avons fait un manomeloka tanteraka ny fihetsika nataon'ny filohan'ny komite olimpika malagasy andriamatosy ity andrandrianisolony haiko ireo atleta malagasy amin'ny taranja karate do manoloana ny fisakanana amin'ireo atleta tsy andray anjara amin'ity fifananana lalaon'ny nosy ity ho an'ny taranja karate do izay raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo arantsika toy izao fotoana kely ny fonay amin'ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena satria lasa kilalao politika any zareo lehibe il a été arrangé karaté, c'est une erreur lufsnay. Quand il s'est dit à ma médecine, t'attire à une cité, parce que ils arrivent, dit à ma nîmba naïatlet, ni est-ce qu'il faut n'attendre tout pour dire PDP. Il faut un mambula na maru zai, non catch kanti, élimination maru n'attendre, il faut tonga tete zai. Comment ils n'ont des sombres, n'ont des sacs à la politique à Otranzan. Il a été arrangé, tina y a raccafisnay. Atoko fa tsy miezaka hatrarana izany zavatra taona izany. Enao mba atleta mba mitovy aminay. Kormaninina raha ny judo indray no ataontsika ary hoe kafina ohatra izany dia mba ohatrana hoana mba sentiment anao. Maninina reo tsy mihaina ny zavatra iainanay. Enao mba milaza fa atleta enao. Karaha ohatran'izany no olona hieritreretina efa hiendrika Madagasikara raha izay karate manokana dia izay tsy d'accord amin'izany. Satria migafy anay atleta rehetrarehetra nao betsaka izahay ny vofany tenanay karate aloha izay no ny tenan'izay. Dia izay ny hitanay arambaranay amin'ny fonay fa
tsy miendrika ilay ataonao tompo. Hitanay moa izy hitanao miserasera atao anatin'ny Facebook a, vao maraina vao sokatra atao anatin'ny entraînement zahay, dia hitanay ilay zavatra nylatsaka fany sy andriamatosite mihitsy no nanao teny hoe anajana ny taranjakara ty, nefa zay a araka ny teniny dina teo a dia be dia be ny dingana efa nataonay. Ireo misy ankizy mpianatra, misy ankizy efa nanapaka ny fianarany, nanapaka ny asany, nefany potehana ohatran'izao araka izao ve le taranjakara ty, dia tena mampanetimampanety tompo. Ary efa renay tokoa nefany izy koa nefany isany anana objektiva zay tatanao ny firena, tena tsirariny kosa raha ohatra zany n'olona mitondra ny firena. Tanora ohatra hoe dia mpitehana ohatra zany, dia zay mahatonga anay tsany. Fa raha ny karate tompoko dia vona, dia vona tsany ary vona zay andrombaka ny medaille volamena. Mijoro ara-dalàna ny federasiona malagasy amin'ny taranja karate do, ka tsy tokony hisy mihitsy ny olana amin'ny fandraisan'ny Madagasikara anjara amin'nyity lalaon'ny nosy ity, hiezaka ny andrombaka ny medaly volamena ny atleta malagasy mandritra ny fifaninanana ho iatrahan'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja karate do sy hanina Emile Ratefinanahary arantsika toy izao. Ny programa zany a dia toy izao: androany ny fivoriana voalohany a lancement officiel, ary fifampiresahana mialoha an'ireo pitsopitso ny majinijinika hoe nisy ny ova ve ny délégation tany amin'ny engagement voalohany, manahoana ny fandraisana andry zareo, manahoana ny trano ipetrahany, manahoana ny transport, manahoana ny sakafo milamina tsara daholo satria tena andraikitsika malagasy, ary ny gouvernementa malagasy fitondra fanjakana dia tena manara-maso a sy mia amin'ny atsipirihany mihitsy a ny délégationna rehetra. Zany rehetra zany no natao androany a mba ahafahana manome an'ilay CTI izy ho tonga androany an'ireo detail teknika zay fanarahana, ary rapitso dia manomboka officiellement ny formation, ny fampiofanana ho an'ny arbitre, ny coach ary le team manager ataon'ilay commission technique internationale mandaté WKF zany a atao amin'ny salle de conférence ny Barea ihany a, manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 5:30. Dia ny 40 volana zany hoe raha fapapito ny atao ny pesé sy ny accréditation sy ny sisa zany a ao amin'ny gymnase a Mahamasina amin'izay a, dia ny 31 moa no manomboka ny compétition zany a, manomboka maraina ka hatramin'ny 7 hatramin'ny finale zany a. Dia izay zany ny programa, dia mitapotra amin'nylahady a iva ny famaranana ofisialy any karate. Amin'izay vaovao ny lalaon'ny nosy izay hatrany fa ho an'ny taranja basket kosa indray no irosontsika samy nandrombaka ny medaly volamena avokoa ny ankoay. Ekipa pirenena malagasy sokajy lasivavy tamin'ny taranja basket lalaovin'olona teolo, nampiseho fahaiza-manaony tamin'ireo fampisehoana sy endri-dalao miavaka ny malagasy nandritra ny famaranana omaly io. Ho an'ny sokajy lehilahy nisongadina ny dunk nataony Arnold Alpha sy ny tifitra Isaro Andry Eli. Resin'izy ireo tamin'ny isa 120 no 120 moa i Mayoty nandritra ny lalao famaranana omaly. Hitataratra ny fahaiza-miaraka eo amin'ny malagasy, mipetraka ihany koa ny traikefa sy ny fahazarana mandray fifaninanana iraisam-pirenena eo amin'ireo mpilalao. Arantsika toy izao ny resaka nataony Arnold Alpha sy Eli mpilalao ny ankoay ekipa pirenena malagasy amin'izay taranja baskety lalaovin'olona telo izay. Voalohany hoe tsisy izy adversaire, ataoo hoe Mayoty mako mafimafy kokoa reo adversaire na mafy, de ny ezaka mafy zay nanao nametsaka ataka, de ny azaka nanao défense mafy zay. De zay efa anaty fanomana ka efa natao répétition foana tany amin'ny terrain. Ireo mako efa hitanay foana mako fisahanjo tamin'le tety. De ny ezaky nanainy koa zay, de nisy 3-3 mako le équipa teo numéro 13 iny, efa zay nipotsana teto reo, efa hainay zany zay zao. Le fanomana teo tsy nampoizy, le tsy nampoizy mako fa Mayoty mako mafimafy reo, de ny ezaky nanao mafy koa zay, de iny le victoire azo le teo.
Ho an'ny sokajy vehivavy kosa indray resin'i Madagasikara tamin'ny isa raika amby roapolo no sivy I La Réunion nandritra ny lalao famoaranana nisongadina I Sidonia mpilalao ny ankoa ekipa pirenena malagasy sokajy vehivavy nandritra izany raha antsika to zao ny resaka nataony taorin'ny fahavitany lalao Raha ny vokatra farany tao andriana ny andro fahatelo amin'izay lalao nosy izay aloha izany no azo ambara dia 10-0 ny fitambaran'ny medaly azon'i Madagasikara nandritra nyity lalao ny nosy ity mitana ny laharana voalohany I Madagasikara nahazon'ny medaly volamena misa 5 ary medaly volafotsy 5 ary ny medaly alimo 5 manaraka azy eo I La Réunion manana ny medaly fitambarany 2-0 manana ny medaly volamena 7-30 medaly volafotsy 30 ary ny medaly alimo 5-0 ny laharana fahatelo ihany koa I Maurice mitotaly 0 ny fitambarany ireo medaly azony izany saingy ny medaly volamena azony vitsy ka mametraka azy eo amin'ny laharana fahatelo satria 5-0 ny medaly volamena azony 5-30 ny medaly volafotsy azony ary 5-30 ny medaly alimo azony mbola mitohy moa ny fifaninanana amin'ity androany ity fa lafim-baovao hafa kosa indray ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa manoloana ny zava-nitranga teny Ambohitsaina ny alakamisy 4-20 ny volana aogositra lasa teo dia miantso ny rehetra hiaro ny raha fampianarana ambony izay miaina fahasarotana ankehitriny no ireo olana mantaona maro mivangongo maro ny dingana efa vita sy ny olana novahana momba mpampianatra momba ny mpandrarany oniversite momba ny mpianatra saingy noho ny hamaroan'ny olana rehefa mivany iray dia misosika ny hafa mitaky ny fifampidiniana ezaka ary fotoana fa indrindra ny sy ny firaisakiana sy ny fifamezan-tanana ny fanarenana izany hoetrany ny fanambarana manatanteraka ny adidina kinina aminy arak'izay fahafahana sy fahefanam-pelatana ny ministera ary mezaka hatrany mikatsaka ny vahaolana amin'ny ambaratonga isany momba ireo ateboka mampikatso ny tontolo ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa miangavy ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ary ny mpandrara rehetra mba hitodika amin'ireo tanora volavolaina ho mpitondra sy mpitantana raha mpitso izy ireo ka mita sy amarana ny taom-pianarana amin'ny tokony ho izy efa misy ireo adingana mandroso amin'izao raha tsy ilaza fotsiny ny fankatoavana ny fahafahana mandony hitapany farany ny tamin-karaman'ireo mpampianatra antselika miroso ihany koa amin'ny fandinihan'ireo teboka nahazoana fitiarainana sy anatolotra ny filan-kevitra ihany koa ny fanjakana ho an'ireo mpianatra mila mibanjina ny ho avy ary mitsinjo ny ray aman-dreny izay miafy sy misahirana manoana ny fianarana mifantoka amin'ny fianarana izay antony tokony hijanonana eny amin'ny anjery manontolo manameloka ny fampiasana ireo herisetra izay natao tamin'ny mpianatra izay tsy tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny asa fitandrona ny filaminana ary mitaka ny tsy hiverenana izany intsony etsy an-dany dia mbola manamafy amin'ireo mpianatra hatrany ny amin'ny fanajana ny toetra mendrika ho an'ny ambaratonga ambony ankoatr'izay miantsony rehetra mba ho tony sy hiverina amin'ny filaminana hatrany fa ao anatin'izany no isiny ny vaaolana iaraha mahafantatra fa manana anjara andraikitra sy adidy tandrify azy avy ny famolavolana ireo tanora ho olombalona rehetra ny ray aman-dreny ny fitondrana ny mpampianatra ny mpanabe ny fivavahana
fiangonana, ny fiaramonina amin'ny akapobeny, ny fiaramonina, ny fiaramonim-pirenena, ny sekoly sy ny maro hafa. Noho izany dia manainga sy manaitra ny fahasarotam-piaron'ny tsirairay ary manantena ny fifanomezan-tanana no antoky ny hoavin'ny taranaka any aoriana. Mazava ho avy fa everina fa tsy mifanohitra amin'izany ny fijerin'ireo izay manana ny fikasana sy tanjona politika hafa, aoka izay ny fampidirana politika eny amin'ny anjerimanontolo izay mamotika ny rafampianarana ambony sy ny fikaroana hoiatran'ny fanambarana izany avy eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Fa anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa tompo klasy tongovavy dia ny antsony sy ny firaisankinina ny malagasy rehetra ny filoham-pirenena Andrajoelina mba hahazoana ny fandresena tahaka ny fahombiazana izay azo amin'ny tamin'ny lalao nosy amin'izao fotoana izao. Noho izay firaisankinina izay asehon'ny malagasy amin'ny fanohanana ireo atleta dia maro ny medaly azon'ny Madagasikara ary mitarika vonjimaika amin'ny fahazoana ny medaly betsaka indrindra. Toy izao ary ny ampahany lahateny izay nataon'ny filoham-pirenena Andrajoelina nandritra izany. Mety koa ny firaisankina satria rehefa miray iny tsika dia tsisy matohatra antsika na ny fahavalo rehetra na ny mpifaninana rehetra satria ity taona 23 ity dia taona ny fifaninanana ary taona azahoana fandresena satria amin'izao ora sy fotoana izao tsika dia mandray ny lalaon'ny nosy ary ny teny na ny loha hevitra napetratsika ao anatin'izany lalaon'ny nosy izany dia ny hoe fandresena ao anatin'ny firaisankina. Rehefa miray iny tsika tsy misy maharesantsika na ny nosy izy io na ny nosy izy, na firenena izy io na firenena izy, na mpifaninana iny loha na mpifaninana izy, marina za tsy marina. Andro vitsivitsy izay no nanomboka ny lalaon'ny nosy ary eto moa vao nanontany ny ramatoa ministra hoe mba hameona kely ny valin'ny fifaninananao satria amin'izao tsika miteny izao a mbola mitohy ny lalao zao fa miraradraraka ny medaly volamena ho an'ny Madagasikara. Isika no mitarika voalohany izao ny medaly azotsika dia ny médaille d'or amin'izao ora sy fotoana izao a 49-50. Ny faharoa verentsika lavitra be ny La Réunion 7-0. Ny fahatelo a de Mauritianina 15. Hitanareo amin'izany fa mitarika isika miaraka amin'ny président Andrajoelina tsy maintsy malesy ary tsy misy olona misy tiavana izany tsy afaka lazaina mbava fotsiny fa fantatry ny mpanao fanatanjahantena tsara fa atao boko izy ireo, tiko izy ireo ary napiko izy ireo. Vata medaly volamena misy atleta ray nahazo medaly volamena telo teo amin'ny fibatana fonjambi na ny alterophilie, nahazo medaly volamena tika tamin'ny judo, nahazo medaly volamena tika tamin'ny tennis de table, nahazo medaly volamena tika tamin'ny natation ary mbola miandry medaly volamena be dia be tsika amin'ny taranja maro isan-karazany tompona. Na dia maro aza ny fanenjehana izay natao tamin'ireo fotodrafitrasa maro manerana nosy dia tsapaka ehitriny fa ilain'ny vahoaka avokoa ireny fotodrafitrasa izay nataony fitondram-panjakana ireny. Nanomafy ny filoham-pirenena Andrajoelina tao Tsirabe omaly fa tsisy adino mihitsy ny distrika amin'ny fametrahana izay fotodrafitrasa izay mipaka amin'ny vahoaka malagasy izay. Mandresy sa tsy mandresy? Tsy maintsy mandresy tsika rehefa miray iny tsika tsy maintsy mandresy ary zao tsy misy mihitsy olona izay manana ny fahakalana aresy ny olona manam-pitiavana izany a raha mbola tany foana ny tany tokoatokovaly marina za tsy marina neny hafa manenjika anao afa dia tsika miasa anasoanao, neny hafa manimamingana anao a fa dia tsika mitsangana dia manakina ny firenena tsy manangana zava-baovao. Marina za tsy marina ekena sa tsy ekena. Madame le maire, monsieur le gouverneur, eniko ny fangatahana nataonareo to ho anareo vahoaka ny mandoto, vahoaka ny vakinakarana, sapako ny fitiavanareo anahy ary za koa dia ti anareo ao koa betafo zay tonga eto platovaly. Tena ti anareo a amin'ny foko manontolo a fa tsy hoe ti anareo ambava fotsiny. Raha mbola omen'Andriamanitra tanjatsaina, raha mbola omen'Andriamanitra fahasalamana, tsy maintsy ataontsika izay afaka amin'ny malagasy anatin'ny fahantrana ary tsy maintsy ataontsika nampandrosa ny firenena tokoatokovaly. Ekena sa tsy ekena? Ao ianareo a ben'ny tanàna maromaro ahoana sotra anao ireo a ianareo ben'ny tanàna. Za dia ben'ny tanàna ihany koa teo aloha
Ari indinda indinda, tata biasa zai andasa nagoa andasa mbaoka mna. Tamzantu na tete zamita dia lazawe simis ren vupaktani ya dini nchoni. Nana bors tige wopitali. Tane mzitisi nana boto wopitali. Tane antrana, tane mazan, tane tomasan. Nenzea na to tane narivu, tawa venaratsu, tane tulea. Nenzea nisiki. We are in the hospital. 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 We si tu ne comprends pas aujourd'hui, tu comprendras plus tard. Jamais à Tiaz, non, nous avons un temps en droit pour faire un tour dans le Kéliaoué. Il y a un temps. Nitsidika ny logement 409 AD izay trano nipetrahan'ny Rainy fony izy mbola mpanabe to amin'ny akmila ny filosy ramatovadiny naverina tony teo aloha itrano io na dia ireo fanaka ao anatiny aza hita ao amin'ireo fitaovana nampiasaina tamin'izany fotoana izany ao koa ireo sary mitantara ny fahazazana filoharajoerina sy ny fianakaviany taorian'izay dia nanao ny fitsidihana ny gradin sy ny parcours de combattant izay navaoziny ny 36e promotion ihany koa ny filoham-pirenena mivady ny tokana ny parcours collectif izay namboariny 44e promotion ihany koa izy ireo mirefy ray faingo 9 metatra ity parcours collectif ity to ihany koa ny kianja omnisport misy ny volley baskety sy handball dia ny tokana ny fotravitrasa fanavaozana ny place du 12 janvier ihany koa ny filo mandrafitra ity dia ny tao amin'ny akmila ity ny toerana manamarika ny journée des officiers namaranana izay fitokanana ny toerana fidibindro vehivavy mpianatra ho manamboninahitra ankoatra ny fanomezana manokana avy amin'ny ramatoa mialy rajoelina izy ireo fa amin'izay vaovao ny politika mifandraika amin'ny vaovao ny politika izay hatrany dia miantso ny mbola firotsakovidin'ny filoham-pirenena andrajoelina amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'nyity taona ity ny fikambana ny ben-tanàna ao amin'ny distrika Ankazobe iray tsy mivaky ny ben-tanàna misy 550 mandrafitra ny distrika ary miandrandra ny anoizan'ireo ezaka efa nataony fitondram-panjakana tsy mbola nisy ny filoham-pirenena na vita fotodrafitrasa maro to amin'ny distrika Ankazobe toy ny fa vitan'ity fitondram-panjakana ankehitriny ity hoy ny fanambarana nataon'izy ireo arahantsika to zao ary raha andriamatoa raha mahery son edi filohan'ny fikambanany ben'ny tanàna ao amin'ny distrika Ankazobe teo amin'ny micro ny ajatiana ary andria amin'izainy araka ny asa izay efa natomboky ny filoham-pirenena Andriny Rajoelina dia izahay ben'ny tanàna 550 fikambanany ben'ny tanàna dia amin'ny distrika Ankazobe dia miantso ny filoham-pirenena ankehitriny mba hahafahana manohy ny fampandrosoana izay efa natomboka indrindra eto amin'ny distrika Ankazobe dia miantso azy izahay mba hilatsaka ho fidiana indray amin'ny fifidianana amin'ny 7 novambra 2023 eto Madagasikara. Izahay fikambanany ben'ny tanàna eto amin'ny distrika Ankazobe dia manao izao taratasy izao. Izahay fikambanany ben'ny tanàna iray tsy vaky izay manao soniatsy ambany atao anaty distrika Ankazobe dia miantso ny filoham-pirenena Ajaina Andry Rajoelina mba hilatsaka indray ho fidiana amin'ny 7 novambra 2023 mba hahafahana manohy ny fampandrosoana izay efa natomboka. Manambara amin'ny alalan'ny taratasy ity ihany koa izahay fa manohana tsy misy fepetra ny filoham-pirenena ankehitriny mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana izahay tao ary vonona ny fanometanana aminao izahay mba hahazoana vokatra tsara indrindra. Raha ny fotodrafitrasa eto amin'ny distrika Ankazobe dia maro tsy tambo isaina raha tsy ilaza afa-tsy ny EPP manara-penitra miisa eo amin'ny 5 eo manirafitra ny distrika Ankazobe izay nataony ny fitoram-panjakana ao ihany koa nataony faritra Analamanga misy sojea misy EPP ihany koa eto anivon'ny distrika Ankazobe eo ihany koa ny kianja manara-penitra izay efa andalam-pahavitana ankehitriny efa vita hatrany amin'ny 570 isanjato any eo ihany koa ny tsena izay nataon'ny faritra Analamanga eo ihany koa ireo CSB manara-penitra izay saika mandrafitra ny distrika Ankazobe raha tsy ilaza fa tsy ny ao amin'ny dia kommune Talatanangavo ny kommune Marondra efa eo andalam-pahavitana ihany koa maro dia maro eto amin'ny kommune Ambovitra Ankazobe moa dia misy ny rano manara-penitra izay mitentina amina miliara ariary ny fotodrafitrasa izay natao ary efa vita hatrany amin'ny 570 isanjato ihany koa dia efa hisitraka izany rano sotro madio izany avy amin'ny alala filoham-pirenena Andriny Rajoelina ny distrika Ankazobe. Fa irotsakovidiana ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra kosa i ramatoa Clemence Rarinirina mpanolontsain'ny tanàna ankehitriny
nangataka tamin'ny alalan'ny antokotiko Madagasikara ny teniny amin'izay firotsakovidiny izay saingy tsy mbola nivala aloha izany hatreto raha ny fanazavana mila fanovana ny fitantanana ny tanàna Antananarivo ka antony nandrisika azy irotsakovidina ho kandida ho an'izay be ny tanàna Antananarivo renivohitra izay ary antsika to izao ny resaka nataony ramatoa Clemence Rarinirina momba izay araka ny efa fantatrintsika moa ny finiavana andray anjara hitondra ny anjara biriky amin'izany ny fitantanana ny tanàna Antananarivo izany dia efa ela no nitsirira ny tato anatiko manokana satria efa tamin'ny 5:40 ny tenako no naniry hifaninana ho amin'izany andraikitra goavana izany hiaraka amin'iza izany Clemence Rarinirina nareo moa efa mahafantatra angamba hoe ny tenako dia nanoratra taratasy tany amin'ny andriamatoa filoha Marc Ravalomanana nangataka ny hotohanan'ny antokotim sy ny RMDM atreto aloha mbola tsy nisy ny valiteny ny tsy fisiny ny valiteny tsy midika hoe tsy ekena ilay fangatahana kanefa nazanona tsy izany araka ny teneninay teo hoe tsy maintsy miomana ihany koa nefa satria sao dia mba ny fiomanana sao dia mba ny fahitany rehetra hoe tena vonina tokoa ao anatin'ilay andraikitra no ahatonga an'izay a ataontsika hoe fitodiana mankaty amin'ny tenana izay ka ao ataonay daholo mihitsy ny ezaka rehetra ahafahana ahatongavana amin'izay a fa dia miandry moa izany a ampahendrena ampitoniana an'izay mety ho valiteny na izany na tsy izany araka ny teneniko teo a tsy afaka hoe hiandry éternellement mialatsiny amin'ilay teny frantsay hoe hiandry mandritra ny fotoana mahafitra satria be dia be ilay olona mietehitra amin'ny tena ihany keo anatin'ilay andraikitra dia be dia be koa nefa ireo mpanao politika avy amin'ny rafitra maro samihafa izay maniry iara-iasa amin'ny tena dia tsy maintsy ihany koa nefa mijery amin'izay hoe ahoana no hahafahana mampandroso miaraka an'Antananarivo satria Antananarivo dia atsika rehetra fa na izanona tsy izany a ny tenako aloha amin'ny mabe ny kandida ho be ny tanàna dia miteny amintsika hoe raha tsy amin'ny ora farany tsy hampafantatra hoe hiaraka amin'iza na hiaraka amin'iza amin'ny resaka antoko fa ny any ampanolotsaina kosa dia misokatra amin'izay rehetra vonina satria Antananarivo atsika rehetra fa vao ny teokarena kosa indray tonga eto amintsika ny hira karaha teokarena avy any Korea Atsimo sy ireo ampandraraha koreana nisy moa ny fifanarahana fifanaovantsony teny amin'ny miniseran'ny raharaham-bahiny teny Anosy momba ny fifandraisana ara-barotra sy ny indostria fifanaovantsony teo amin'ny ministry ny raharaham-bahiny sy ny masovoan'ny Korea Atsimo miasa eto amintsika Sona Yogo amin'ny fiteny frantsay arahantsika toy izao teo amin'ny fandraisam-peonin-jaka Andriana Vonsoa. La cérémonie d'aujourd'hui marque une étape très importante dans la relation Corée-Madagascar avec la visite de la délégation coréenne dirigée par émissaire spécial du président de la Corée, accompagné des présidents des grandes entreprises multinationales coréennes. Cela marque l'entrée de la Corée de renforcer et de développer davantage nos liens avec Madagascar. La Corée continuera d'appuyer Madagascar avec divers projets de coopération pour que Madagascar puisse atteindre son développement. Nanatrika ity fifanaova hiditsony ity moa ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria nivarotra ny fanjifana andriamatoa Edgar Razafindrava ny diplomasia malagasy dia tsy resaka diplomasia tsotra fotsiny ihany fa diplomasia miompana amin'ny lafin'ny toekareny izany indrindra no antony fanaovantsony ny arahana tamin'ny masovokoreana tatsimo eo amin'ny aresaka toekarena sy ny lafin'ny ara-barotra ary ny indostria manazavary ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy ramatoa Ivette Sila. Voalazany mbienombieny fa ny diplomasia malagasy dia diplomasia mikasika ny toekarena zany hoe ireny fifanarahana VOB atao ireny a zay mikasika araka ny voalazanao teo a ny varotra sy ny fampiasam-bola eto Madagasikara dia ilaina ho an'ny toekarena malagasy araka ireo velorano zay nataon'andriamatoa filohan'ny repoblika malagasy ka raha miresaka varotra moatsika dia andriamatoa ministry ny varotra no azo lazaina fa havanana amin'izany a fa ny tiako marihina fotsiny dia hoe ny asan'ny diplomasia zany a dia mitady an'ireny fampiasam-bola eto Madagasikara ireny a araka ny voalazako moa dia hoe fampiasam-bola le izy a aradrariny no atao ary indrindraindrindra anampy
ny toekaren'i Madagasikara sy ny vahoaka malagasy satria ny fanorenana ny orinasa dia mitondra asa ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny malagasy. Mahaliana ny Kore ny ampiasa vola eto Madagasikara isan'ny nampirisika azy ireo ny fahalaniany ny lalàna momba ny fampiasam-bola satria anampy sy anamora ny fandrarana izany. Ny sehatry ny harenaky ibony tany sy ny tontolo ny angovo no mahaliana azy ireo. Tonga eto Madagasikara ankehitriny ny hiraka izay araka ny anambarantsika teo manazava Ramatoa Lantsoraka Otomalala filohan'ny filankevi-pitantana ny EDBM teo amin'ny mikro ny Aingo Malala Natalia. Marina tokoa raha hitantsika tamin'ny volana jiona nanaovana ny adoption na loi sur les investissements na ny lalàna fototra ny mifehan'ny fandrarahana sy ny fisotomana ny mpandraraha anivelany cet atoerany eto Madagasikara. Ao anatin'izay ny fametrahana ny hoe équitabilité des investisseurs, izany hoe mitovy lenta zany a ny fomba andraisantsika sy traitena ny investisseur na IDN na IDE, investissement direct nationaux na investissement direct étranger. Ny exemple hitantsika androany zao a secteur anankiray anisan'ny miinteresse ny Républicaine Corée ny secteur minier, izay nampatonga ny IDBM miaraka amin'ny andriamatoa ministre ny mine sy ny loharanonkarena stratégika miaraka mandray an'izao vahiny zao satria anisany tokoa ao anatin'ilay protocole d'accord nataotsika tamin'ny volana jiona ary napetraka ihany koa ao anatin'ilay sonatra fanaovatsiniana ataony IDBM sy contrat teo ny afahana mijery ny fiaraha-miasa akaiky ary ihany koa ny amaly ny fanontaniana apetraka ireo mpandraraha avy any ivelany satria maro tokoa ny fanontaniana apetraka izy ireo. Eo ny ara-teknika izay valiny eo ministera ara-teknika, fa eo ihany kosa ny amin'ny hoe ny tontolo ny fandrarahana ankapobeny na ny investissement climat des affaires ny fahalalantsika anazy izay anjaran'ny IDBM ny manazavan'izay. Izay no mahatonga ny fiaraha-miasa ohatran'izao zany entre ny IDBM sy ny ministère sectoriel rehetrarehetra izay angatahanay mihitsy moa zany misin'izao misimisy konkoa rahafahana mamaly tanteraka ny etaetany mpandraraha avy any ivelany amin'ny fanontaniana maro samihafa ahafahan'izy ireo misehatra eto Madagasikara. Dia izany koa tompoko lasia tongovavy no entsika mamarana ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity tsy ivina vetivety aminao ary ireo vaovao nisongadina anjakan'i Madagasikara ny fandrombahana ny medaly volamena amin'ny fibatana fonjam-by. Medaly volamena 5-50 izany no azon'ny Madagasikara hatreto tao anatin'izay 3 andro izay raha ny vaovao farany. Samy nandrombaka ny medaly volamena ihany koa ny ankoa ekipa pirenena malagasy sokajilasy vavy tamin'ny taranja baskety lalaovin'olona 3. Andray anjara amin'ny lalao nosy kosa ny atleta malagasy amin'ny taranja karate do na dia nisy aza ny fitsipahana nataony filohan'ny komite olympika malagasy. Andriamatoa sy tendradrena solonaiko tany amin'ny komity iraisam-pirenena ho an'ny lalao na ny kitra mba tsy hampandray anjara ny Madagasikara amin'izay lalao nosy ho an'ny taranja karate do izay. Entsintsika tato anatin'ny lohateny mbaovao ihany koa fa miantso ny isin'ny firaisankinany rehetra ny filoham-pirenena andrajoelina mba hazoana fandresena tahaka ny fahombiazana izay azo amin'izao lalao nosy izao. Mankasitraka anao ry tompoko lasia tongovavy naharitra ny ainatra amin'ny farany ny vaovao maraina teto amin'ny radio Antsiva ankatrana koa ny teknisianna kenenany ny kirakira ny lafiny ara-teknika falazanaina no teto amin'ny fanolorana. Azadronona amin'ny valorany namana mpanao gazety mbola ho avy etiany tatra ny akondro gazety nivoaka tamin'ity androany ity.